Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana. Eny tompoko, isaorana manokana ianao izay manaraka hatrany hatrany an'ity fandaharana eto amin'izao fahitalavitra mamintsika izao. Ny tenako mpanolotra ny Totomanana Teddy no miaraka amintsika eto amin'ity anio ity ary eto amin'ny ankavia ato ihany koa ny Pasteur Heritiana avy ao amin'ny trano fivavahana Vahao ny Oloko. Miarahaba anao Pasteur. Manona ny fiadanan'ny Tompo hatrany ho antsika mianakavy mpanaraka ny fandaharana mahatoky eto dia ho anao ihany koa Teddy Totomanana. Miarahaba anao an. Ah tato ato Pasteur tena azo lazaina hoe mahafinaritra ny famohan-kevitra izay efa noentinao teto amin'ity fandaharana ity. Tsara ihany moa no mampatsiahy an'ireto vahoaka ireto Pasteur fa ao anatin'ny ozona sy ny fanafahana ny fandaharantsika eto amin'ity fahitalavitra ity no ihany koa ianao ihany koa mitondra ireo karazana vahaolana maro samihafa amin'ny trangam-piarahamonina maro, amin'ny tranga izay miseho amin'ny olona. Izay ry havako no anisan'ny anton'ity fandaharana ity. Pasteur Heritiana, Pasteur sady filoha mpanorina fiangonana ary araka ny statistique izay voaray eto am-pelatanana Pasteur dia efa any amin'ny 21 taona tany ho any ny fiorenan'ny fiangonana Vahanioloko. Pasteur izay efa niatrika fanamby maro ara-piainana satria fijoroana vavolombelona efa noentinao teo amin'ny fiainana somary antonontonony ianao fa voninahitra ho an'Andriamanitra araka an'ilay vola fijoroana vavolombelona matoy izao ny Pasteur Tiana sy ny fiangonana Vanioloko niatrika fanamby maro ara-pitarihana satria fiangonana maro manerana an'i Madagasikara, ny eto Antananarivo fotsiny efa aman-jatony ny zana-piangonana eto Antananarivo a! Ny fanontaniana izay tiako hatongavana Pasteur dia ny hoe ahoana tompoko no ahafahana mamantatra fa misy asana devoly mamatotra ao anatina tokantrano anankiray na ihany koa mamatotra eo anatrehan'ny asan'olona anankiray na fitadiavam-bola anankiray a! Izay zavatra izay Pasteur no zavatra izay mba mampangitikitika satria Amin'ny maha pasteur izay efa niatrika fanamby maro izany an, be dia be ny expérience izay efa takatr'i pasteur. Ya, ny hoe be da be moa ny expérience mety hoe atonontonony ihany, mba efa nahita kely fotsiny fa tsy de hoe de hoe manana zavatra betsaka. Za moa mandrakariva anontanian'ny mpanao gazety sy ny olona rehetra hoe taiza ny nianatra an'izany délivrance sy ny sisa, tsika tena tsy nianatra mihitsy. Tsy nisy rindrina nianarana, tsy nianatra taiza fa nianatra teny andalana retraretra teny, nianatra tao anaty ady, nianatra mijery ny fiainan'ny olona, de izany no nianarana. Ahoana ny ahalalana fa misy devoly ny trano anankiray moa zay atao sa ny Trano anankiray, fiainan'olona, orinasa. Le izy tsotra kely. Raha ohatra zao ka any ivelany, ohatra zao any ivelany ianao milamina ny tranonao, ny milamina nareo mivady. Be da be mihitsy ny olona tsa- mahatsapa an'ity zavatra ity hoe rehefa any ivelan'ny tokantrano pasitera izay mivady tena mifankatia. Fa raha vao mipetraka eo ambony fandriana mihitsy ka mitsofoka ao amin'ny chambre anay de tonga de ohatran'ny te hiady, tonga de romotra, tonga de ohatran'ny misy zavatra mavesatra, tonga de ohatran'ny mpifahavalo, ohatran'ny mpirafy. Kanefa anie aho misy fotoana zay nanao vacances tany Mahajanga, tena mahatsapa mihitsy hoe mifankatia zay mivady zany. Nandeha any zay tany amin'ny hotely tany Mahajanga, nisy fianakaviana nanasa, tena henonay hoe ray volana zay tany tsy niady. Tsy mifamaly, mahay mifandefitra. Fa vao miditry ny trano mihitsy de raikitra ny gidragidra, raikitra ny teny ratsy, raikitra ny akanopa, raikitra ny hoe andao hisaraka hanao divorce. De tsotra kely izy Teddy Totomanana. Zany ny atao asana devoly. Ao am ny devoly amin'iny fotoana iny tsy ao aminareo mivady fa ao an-tokantranonareo ao. Sanatria ny vava mety nisy namosavy ny fandrinanareo. Sanatria ny vava mety nisy nandraraka fanafody ny tranonareo na ny vavahady. Dia fanafody mampikorotana, fanafody mampiady ny fianakaviana. Zany no mety tsy, izaho aloha zany miteny foana an. Aza mbola mino ny zavatra teneniko aloha. Aza tonga de mino aloha fa mety tsy marina zany zavatra teneniko zany. Fa mety hoe mba sendra kisendrasendra fotsiny. Mety hoe zavatra mandalondalo fotsiny. Kanefa kosa rehefa miezaka nareo mivady hoe ny hisoroka, satria mety misy fotoana hoe avy nanao vacances tany Majunga tsy niady. Dia nipetraka efa-bolana indray teto Antananarivo. Dia nisy fotoana indray ohatra hoe mba nandeha nanao namangy fianakaviana kely herinandro. Raha namangy rafozana herinandro tany ambanivohitra. Dia tany ambanivohitra indray herinandro tsisy gidragidra mihitsy. Dia vao niditry ny trano indray dia tonga dia ady. Dia tsapanao mihitsy hoe nisy fotoana indray nandeha Nankany Maurice, niaraka kely tany dia tsisy ady mihitsy tany Maurice, vao tonga kely indray andro teto Madagasikara dia gidragidra indray, dia dia ezahanareo sorohana mihitsy le ady, hoe misoroka rangahy mba tsy tsy hahatanteraka tsy hahamarina an'izany tenin'ny pasitera Heritiana izany, mba tsy ilay satria lasa ohatran'ny marina manko ilay tenin'ny pasitera Heritiana hoe demony io, dia sorohy ange le ady, fa rehefa tsy voasorokareo io dia io no atao hoe tontolona fanahy. Misy herin'ny maizina ao. Ary io tsy azo sorohana. Io zany tsy azo atao hoe andao rangaha tena hiezaka tsy hiady a. Fa miady fotsiny zao io. Dia misy tontolona fanahy fotsiny zao io. Dia mampikorotana io. Dia mampiady ny fianakaviana io. Dia mampiady ny mpivady io. Asa raha azon'i Teddy Totomanana ilay izy. Eo ny halalanao fa ao anatina tokantrano ao misy fanahy, fanahana famosaviana, asana devoly izay mitondra korotana. mitondra fahapotehana. Misy zany. Asa moa raha efa notantaraiko teto ty ty tantara ty a indray andro tao a Tamatavy. Ny zavatra nitranga de zao. Nisy mpivady zay moa nanatona mihitsy. De za nitsoriny mihitsy le izy ny zavatra niremarquer-nay pasitera hozy izy a. De misy vehivavy zay miara miray lakoro aminay eo, miray tokotany eo zany zareo. De raha vao eo hozy izy io vehivavy io, de mikorotana daholo ny mpivady rehetra eo an-tanàna. Miady fotsiny zao ny vehivavy rehetra eo an-tanàna. De io vehivavy io hozy izy misy fotoana mankany Ambatondrazaka fa zareo ma avy any Ambatondrazaka. De ny remarquer-nay io mpiray tanàna io hozy rehefa tsy eo le vehivavy io ka lasa any Ambatondrazaka midina any, de milamina daholo indray mpivady rehetra rehetra. Eo an-tanàna eo. Eo an-tanàna le miray lakoro ao. Fa vao tonga izy de misy ady, mikorotana mpivady, tsy mifampiteny ny mpivady, miady ny mpivady, miditra ny fanahy fijangajangana. De nilazanay ozy hoe tena mpamosavy ty ramatoa ty. De indray andro ozy izy nisy bibilava. Misy bibilava zany nidina avy any ambony tany tany anaty hazo bibilava be. De nahita an'iny moa izy ny ankizy teo an-tanàna. De nivelesiny nenjehin'ny ankizy ilay izy de novonoin'ny ankizy ozy izy le bibilava. Satria ny ny olona ny olona moa ohatr'izay mifandrafy amin'ny bibilava io. De ny olona tsy te hahalala hoe iny bibilava e de nivelesiny. De izy ozy izy nivoaka tao an-trano de niteny, maninona vonoina ny biby e? Nga nihinana hanina anareo reny fa nga manina izy vonoinareo otran'iny e? Aza vonoina ny biby e! Aza vonoina. De iny ozy izy le bibilava nitsofoka tany ambany lakavy, tany ambanin'ny gorodona an'le le ramatoa, le ramatoa le mpamosavy le mpamp-, de eo ozy izy ny tena nieritreretiny hoe mpamosavy ty ramatoa ty, satria iza moa ny olona tia bibilava? Hanina bibilava zany de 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 ny bibilava avy eo nitsofoka tao ambanin'le trano nisy an'le hanina fa tena teo izy nalalana de izy koa le miaro azy de raha vao tonga eo i ramatoa izy de tena korotana daholo ny tokantrano rehetra miadiady eo daholo mivadivady rehetra rehetra eo fa raha vao tsy eo izy de milamina daholo ny tokantranon'ny olona zay ny ilazana hoe le ny hatsapanao zany hoe Misy izay le fanahy ratsy ao an-tokantrano na any amin'ny toeram-piasana de zavatra ohatr'izany de reny anefa ny Teddy Totomanana tsy hita anie izay ataon'ireny ankoatra ny vavaka e. De le izy mivady zay moa tonga saina de nahafinaritra kosa aloha de ni-delivrena e, de nivavaka, de natoro azy ny hevitra hoe tsy maintsy mahery mivavaka nareo ao an-trano manao delivrance. De ny nahafinaritra kosa fotoana fohy taorianan'iny an, tsy tafapetraka teo intsony le ramatoa, de tonga de lasa an'Ambatondrazaka iny de tsy niverina intsony. Tsy tafaverina intsony. Zao izy milamina be izy mivady taorianan'iny lasa mpanompon'Andriamanitra be mivavaka be a Teddy Totomanana. Hum zava-dehibe zay Pasteur. Ka manoloana an'izany zavatra izany Pasteur misy fanontaniana anankiray izay matetika napetraka ny olona taminay izy ity Pasteur. Hoe ahoana Pasteur no hamantarana izany hoe nampiditra vara nanokatra varavarana ho an'ny satana na nampiditra varavarana ho an'ny fahavalo izany le olona. Satria izay foana ny resaka na mpanompon'Andriamanitra be dia be, pasteur moa no tena mamoaka an'io hevitra io an, mamoaka an'io fehezanteny io hoe ka ianao ange nanokatra varavarana an'izao e, ka ianao ange nanokatra varavarana an'izao e, sao dia misy karazana azo teny, azo amelabelarana an'izao ny pasteur azafady. Amin'ny manaraka, lesona lava be izany Teddy Totomanana. Hoy ny voalazan'ny Baiboly ao amin'ny Efesiana toko fahefatra andininy fahafito amby 20 hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Amin'ny teny frantsay izy dia hoe aza manome varavarana hidiran'ny devoly. Aza manome ka lava be izay leçon izay a. Hidirako lalina izay amin'ny manaraka. Fa fa fotsiny ny zavatra azoko tenenina dia izao. Hozy izy ny teny Jesosy eo amin'ny Jaona toko fahafolo izay hoe ny devoly hozy izy tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana, zay ny mpangalatra, ny mpangalatra tsy avy raha tsy hamono ary handringana, ary ny mpangalatra tsy miditra amin'ny vavahady, zay ny voalazan'ny tenin'i Jesosy, tsy miditra amin'ny vavahady fa izy tonga dia mihoatra amin'ny fefy. Inona no tiako tenenina? Ny asana devoly tsy voatery hanokatra varavarana eo aminy ianao vao miditra izy. Fa rehefa mibanaka fotsiny zao koa ny lalana idirany ka tsisy Andriamanitra miaro anao, tsisy Jesosy miaro anao eo, de tsy maintsy miditra fotsiny zao ny devoly ary miditra an-keriny. Io zany tsisy resaka lava be io hoe ohatra zao le nanokatra varavarana manko ohatra hoe nanompo sampy, ohatra hoe nanao hadalana de nanala zaza de nisy fahotana nataon'le olona. De reny zao le hoe varavarana sokafana fa io na tsy nosokafanao ary fa saingy tsisy fiarovan'Andriamanitra ianao de ny devoly tonga de mitsofoka fotsiny zao e. Tonga izy de mitsofoka fotsiny. Indray andro nisy izy ty moa zany ny tantaraiko foana zany ny teto Tamatave Antananarivo satria ny tena nipetrahako manko a nipetraka dimy taona tany Tamatave ny efa-taona mahery teo tany Toamasina Teddy Totomanana. De teto Antananarivo a 2007 jusqu'à ankehitriny azonao de ça fait zany misy tantara be mihitsy ny fiainako tany Toamasina Toamasina de gaga mantsy ny olona hoe ary to tany Toamasina foana ny tantarain'ny pasitera fa to tsy miresaka Fianarantsoa izy na Majunga na Diego fa fa ny rehefa mipetraka tany tany nitomboan'ny trano fivavahana vao ny oloko de nisy lehilahy anankiray mpivady moa izy ireo fa tsy hoe lehilahy Tena miravaka izany Teddy Totomanana ah, inona izy ity volamena hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia. Tena miravaka izany, tena manankarena izany. De tonga teo amiko teo moa zany reo hoe pasitera hozy izy tena mba mangata-bavaka aminao zay de maniry anao zay hozy hanao délivrance any an-tranonay. Fa misy devoly hozy izy pasitera ao an-tranonay. Fa ny fiainanay pasitera potika. Ry zareo aloha zany raha mijery ivelany ianao tsy tsy hitanao zany fahapotehana zany e. Bilangilangina, mandimandina, feno volamena fa izay moa ny teny hoe potika izy. De izay hozy izy mpandraharaha ekonomika, mpanao exportation zay, mpanondrana anona any an-dafy zany, de mpanao importation de hoe tena tena manan-karena pasitera, tena anananay vola fa zao zay pasitera. Tena manana problème be, coincé daholo, bloqué daholo ny zavatra atao, miditra ny trosa amin'ny banky, tena ao anaty olana. Misy mpanakarena moa zany rehefa ao anaty olana tsy tazana hoe tsy mihinan-kanina zany fa mbola tena mananina tsara mananina tsara eny izy. De tena tsisy niniana azonay atao intsony pasitera efa taona vitsivitsy zay a. De ao an-tranonay pasitera hozy izy misy devoly. De misy devoly ahoana hoa? De zanako vavy hozy izy indray andro an, nikikika be tao an-trano. Kikika be zany le zanany vavy. Vonjeo dada, vonjeo e, vonjeo fa misy olona fohy kely e. De kikika monjy izy de lasa nivoaka ny trano de taitra be hoe nakany amin'ny chambre-ny. Fa misy inona, fa misy inona de io izy pasitera tera tsemboka be izy, mitomany de sady tena matahotra ny niakin-drindrina nijorona ny ery niakatra eny ambony fandriana ny anona de fa inona ny mahazo anao fa inona de misy olona fohy kely ohatran'iny, fohy kely, fohy kely ohatran'iny. Dia fohy kely ohatran'iny tena hitako teo fohy kely rangahy kely bota kely tena hitako teo nandehandeha teo tena nana teo tena de le dadany zany a tsy nino tsy nino le dadany fa hoe mety hoe nisy zavatra nahazo ny sainy kely fotsiny na nisy vision vision kely fotsiny nandalo fa tsy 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 réel le izy de sy milamina ianao e De nentina tany amin'ny dokotera le le zanany vavy avy eo hoe hoe sao de nisy problème. De ah tena hitako ry dada hitako. De tsy nino zany ingahy rainy. Tampotampoka teo ozy izy tao amin'ny efitrano nisy azy koa. Hitany tampoka le olona fohy kely. Nandehandeha eraky ny trano. Izy mihitsy no Izy nahita. mihitsy le rangahy mihitsy no nahita. Teo aho ozy izy vao taitra hoe ity le olona fohy kely le hitan'le zanako. De tonga de hitan'ny masony zao. Fa taorianan'izay Pasitera hozy izy fa tena bloqué, bloqué ny zavatra rehetra. Misy manko ny atao hoe fanahana kalanoro, de misy ny atao hoe fanahan'ny kioto kely, azonao? Mhm. Zany kioto kely zany tena asana devoly be mampahantra mahatsiravina zany. Mhm. Tena mahatsy de de nanomboka taorianan'iny Pasitera potika. De izao hozy izy a vao nahita an'iny a de nampiantso ny mpiandry tao am-piangonana. Mhm. Hoe andao mba delivreo ny tranonay roahana devoly de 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 ze mpiandry rehetra rehetra tonga tao zany tonga de nahita faisana sy nahita problema mahatsiravina daholo sasany maty ny zanany sasany nisy olana de le pastera be indray zany no natsoina ohatrohatr'izay moa le tantaraina indrisy de le pastera an zareo indray no natsoina de tonga de voan'ny tazo mahery saiky maty le le avy nanao délivrance teo voan'ny tazo mahery saiky maty De hitako izy izy le devoly mbola eo. De nanafatra pasitera avy aty Antananarivo. Hoe andao pasitera mba delivreo mihitsy zay satria le mba pasitera fiangonam-pifohazana le fiangonana zandriny le miredriatra iny zany. Andao mba delivreo ny tranonay fa misy de nitantaraina. Navadiky ny tomobile teo Mandraka. Vao andeha ho any. De natsony aho. Hoe tena pasitera. Hitanay ozy izy fa ianao mihitsy no mandroaka maharoaka an'le devoly io. Fa tena andao mba hivavaka. Za kosa aloha tsy nandeha. Tsy nandeha tsotra le tsy nampandeha anahy. Za zany tena niteny an-dry zareo. Atsovy aloha ny pasiteranareo. Efa nantsoina pasitera ny pasiteranay tena efa fa tena nahita loza tao aho. Be da be ny pasitera efa zay nahita loza. Nisy pasitera nafaranay mihitsy avy any Antananarivo navadiky ny tomobile teny Mandraka. Ka hitanay fa ianao no Maroc. Dia noteneniko izy, izao ny izy hoa an, izy hoa tsisy afa-tsy Jesosy ihany, i Jesosy iray ihany no ivavahantsika. Fa andao ianao mivavaka manolo-tena. Ka za ange Pasitera efa mivavaka ao amin'ny fiangonanay fa dekona de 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 komity ao anatin'ilay fiangonana. Manahirana ange Pasitera raha hitan'ny olona mivavaka aty ahy e. Ka ry zareo de eritrereto fa ny tranonay kosa aloha tamin'izany fiangonana ravi-potsy mbola tamin'izany tena mbola manana kely e. Ry zareo tonga de metimety be e. Te hanahirana ozy izy raha hitan'ny olona mivavaka aty ka henon'ny pasiteranay. De le izy anie hoa nefa ny raha ty no heverinareo fa mahafaka anareo an, vonona izay hikarakara anareo fa saingy kosa tsy maintsy kosa hoa tena mivavaka nareo satria ny ny vavaka natoroko azy tsara moa le izy tsy hoe pasitera Tiana fotsiny nametra tanana de hivavaka anareo fa nareo mihitsy ny mila mandray hery nareo mihitsy mila mitolona de miady am'ireo devoly ireo zay ny teneniko taminy Fa tsy nanaiky hatramin'ny farany izy Teddy Totomanana. De za koa aloha tsy afaka naka satria le izy kosa ve fa efa zany le devoly mahazo anareo hanao sacrifice ny tenako any anefa nareo tsy vonona hanompo ny Tompo tena hoe hafanafana de rava sahala amin'ny baolina aloha zany ray sy ray ny baolina tamin'iny de nisaraka. Fa ny tiako tenenina zany le tiako hatongavan'le fampianarana misy ny devoly ao an-trano. Ka tsy voatery hoe nanokatra varavarana ianao fa ny koto kely mitsofoka fotsiny io rehefa tsy miambina e. Rehefa tsy ampy herin'Andriamanitra dia miditra fotsiny izao ny devoly e. Azonao le izy. Ohatrohatr'izay zany ny lalàna ny ohatrohatr'izay ny fipetrany TD. Mazavazava Pasteur. Raha sitrako indrindra vetivety a, misy fijorana vavolombelona ity Pasteur izay. Andraisana lesona ihany koa, andraisana lesona ihany koa satria tsara ihany moa ny manamarika antsika ny manaraka ny fahita lavitra fa ny Pasteur Tiana ny fiangonana Vanioloko dia mivoy an'itony vavaka fanafahana, vavaka matanjaka, vavaka mahery a. Ndao arahantsika vetivety tompoko. Hiantra ny anarako. Inona nataon'ny Tompo taminao? Za zany dia nanana are mivonto be mihitsiny, tratran'ilay aretina fivontosana ireny, kiboko, ny tarehako. Vonto nanahoana? Nivoto tratran'ny aretim-po zany. Ohatran'ny hoe naretim-po, eh, harary fo zany. Dia nivoto be mihitsiny. Dia niditra hopitaly aho dia efa naloan'ny hopitaly zany. Naloany ahoana? Ah, navoakan'ny hopitaly fotsiny zany fa Fa hoe maninona? Hoe gros cœur hozy izy ity mahazo anao ity ah, dia ianao ihany hozy izy no manasitrana Dia firy anazy. taona niainanao tao anatin'ilay aretina gros cœur? Anta ambany, ao za mipetraka ao ambany seza zany. Dia pasitera miantso hoe misy an'ilay olona mivonto kibo sy anona ireny dia za zany tsy afaka fa tena marary be mihitsy aho tena sempotra be mihitsy dia ohatran'ny nandeha nandeha nivoaka zany ianao dia nenjehako tamin'izay dia nametrahan-tanana dia nanomboka tamin'izay aho dia nanaraka délivrance foana aho zany rehefa navoakan'ny hopitaly amin'izay dia nanaraka délivrance foana aho dia niaina niaina ilay izy zany miverina miverina foana Dia za hoa Jesosy tsy manaiky an'izany hoe hihinana fanafody mandra-pahafaty izany fa za ve mpanomponao dia hihinana fanafody mandra-pahafaty. Dia tena nahajanoko ilay fanafody a, fa tena niaina tamin'ny finoana aho dia sitrana aho izao. Afaka ianao Tena izao. afaka. Tsy miverina intsony ilay izy. Tsy miverina intsony ilay izy. Nefa izany misy fotoana izy io miverina, miverina. Misy fotoana Dia miverina. tsapanao tsy miverina intsony ve? Tsy miverina intsony. Aleloia. Tena Tahin'i nanafaka Jesosy. Jesosy. Araka ireny izay narahantsika tao anatin'ireny fijoroana vavolombelona dia tena mbola miasa tokoa marina izao Andriamanitra izao a, mahagaga ary dia manasitrana. Mbola mitodika hatrany amin'ny Pasteur Heritiana hatrany ny tsika ny ry havako a, mila fiadanana ny olona Pasteur. Ye, izay indrindra ange no mahatonga anah miteny foana e, fa le fivavahana tsy indray andro. Ny fivavahana tsy mitovy ny vavaka délivrance tsy mitovy makany amin'ny hopitaly. Hainao ny any amin'ny hopitaly manko zao ny makany amin'ny dokotera ianao de ohatr'izao. Hitsabo tena ny alehanao any amin'ny hopitaly. Ary rehefa sitrana ianao amin'ny hopitaly azonao de tsisy olona adala mihitsy ny hoe Sitrana tato amin'ity hopitaly ity. Te hijanona ato aho fa tato no nahasitrana ahy. Tato no nahafakafa tena. Tsy hiala ato intsony aho e. Tato no nahavaovao. Tsisy olona adala hiteny an'izany, azonao? Tsisy mandrakizay izany izany. Fa rehefa sitrana ny olona dia miala ao amin'ny hopitaly izy. Dia tsy miverina any intsony izy raha tsy marary. Dia tsy ohatr'izany ny fiangonana. Tsy ohatr'izany ny fanatonana an'Andriamanitra, tsy mitovy amin'izany. Fa rehefa sitrana ianao tao amin'i Jesosy, nanafaka anao Jesosy, dia mitohy ianao manolo-tena ho an'i Jesosy. Tadidiko tsara ity indray tantara anankiray tamin'ny fianakaviana tetsy Itaosy tetsy. Tamin'izany le zazavavy kely, mbola kely teo amin'ny herintaona teo angamba izy, herintaona. De mikikika be zany io zaza io rehefa miditra ny trano, mikikika be zaza io rehefa miditra ny trano. De ny fianakaviana moa zany tsy mahalala fa hoe arahan-dolo hoe zay moa le fiteny hoe arahan-dolo hoe misy mananona ty zaza ty misy anona. De tsy hita zay anaovana an'le zaza de nampiantso ahy ny fianakaviana. Hoe ndao pasitera mba vavao le zaza fa tena marary atsy. De vao nahita an'le zaza an, le zaza zany midaboka amin'ny zorom-pandriana ohatr'izao, fandriana ohatr'izao le fandriana zao de côté eto le rindrina. De le zaza amin'io vao eo amin'ny herintaona eo. De sady mijery etsy le zaza zany tonga de matahotra be le masony sady mijery eo amin'ny rindrina eo. De tonga de matahotra, matahotra le zaza de mikikika le zaza sady mijery eo amin'ny rindrina eo le masony. De ni-delivreko, delivreko, delivreko. De izy delivrena iny misy taona afaka, afaka. De tampotampoka indray izy mijery etsy am'le rindrina, de mikikika be, mikikika be. De niteneniko le fianakaviana, esory eto aho ty zaza ty, esory eto an-trano. De ampatorio any amy bebe any aloha na tedavy fianakaviana. De atsaivo matory any an-trano. De rehefa nentina niala tao le zaza, de tsy naninona, sitrana. De de tsy nikikiky, natory tsara. De teo ny nahalalako, teo moa zany ny ahalalana ny tenako fianakaviana, ato amin'ity tranonareo ity misy devoly, ato misy hery maizina, satria vao mitsofoka ato iny zaza iny de mikikiky, de eo moa zany tonga de ni-delivrena le trano, roahana ny devoly sy ny famosaviana, de vita ny delivrance, vita ny vavaka, Naverina napetraka tao le zaza ny ampitson'iny tsy naninona tsony, nilamina. De hita zany hoe le devoly tsy tao amin'le zazakely fa le devoly tato anatin'le tokantrano no nisy an'le fanafihana. De reny moa zany zay teniko zay foana hoe rehefa niroahanao le devoly, ny devoly tsy faly rehefa roahana. De aleo mivavaka manolo-tena tsara fa rehefa mivavaka ianao tsy miverina tsony reny Teddy Totomanana. Mamaraparana Pasteur Tiana antsika raha sitrakao indrindra. Be dia be ny olona izay eto Antananarivo indrindra indrindra mbola liana ny amin'ny tohiny te hifandray mivantana amin'i Pasteur Tiana mba mila vavaka fametran-tanana indrindra indrindra ireo zavatra izay niresahana teo izay Pasteur aiza ho aiza Pasteur ny toerana izay mety afahana mbola mifankahita aminao sarotra azo mantsy nareo Pasteur lehibe tony. Ie, za aloha ampitaiko foana zany a. Izay le teninao zay mihitsy somary sarotrarotra kely foana ho an'ny de ny ahy koa nefa ny zavatra teneniko amin'ny olona foana aza mitady anahy fa andeo hitady an'Andriamanitra aloha aloha Andriamanitra mihitsy aloha no tedavintsika vao mitady ahy satria pasteur Etienne ange tsy mahavita ninininona aminao zany e za ange nametra tanana zato faharivo aminao ary e ka na hiara-tory aminao mihitsy ary delivrer anao rehefa tsy hanafaka anao Andriamanitra de tsy ho afaka ianao e Noho izany le hetaheta-po hitady an'Andriamanitra mihitsy aloha no tedavo. De zay aho vao fa raha hoe tedavo Pasteur Heritiana de ohatrinona mihitsy ny gasoil ny de omena lasantsy mihitsy izy alaintsika tomobile mihitsy izy akaty. Tsy tsy any ny resaka e. Tsy any. Fa ianao le mangetaheta hivavaka hanolo-tena hitady ny Tompo, zay ny zava-dehibe Teddy Totomanana. De rehefa tena mangetaheta le olona sitrana izy. Fa ny za fotsiny zany rehefa talata atoandro amin'ny 12 iny aho manao délivrance eo amin'ny trois frères. Fa amin'ny sabotsy ho avy izao aho zao aho hanao délivrance goavana indrindra indrindra ho an'ny tanora. Indrindra indrindra ho an'ny tanora, ny ho avin'ny tanora, ny fidiran'ny mpianatra, ny ny asan'ny tanora, ireo tanora bloqué ara-pitiavana, ireo tanora mahatsiaro ohatra mihodinkodina, tanora ohatran'ny tena hoe tsy manjary mihitsy ny fiainanao. De sabotsy ho avy izao amin'ny valo sasany maraina hanao délivrance amin'ireo le toerana manerana ny trano fivavahana vao ny oloko moa zany izy io mhm. indrindra indrindra satria misy fotoana zany manotety an'ireo trano fivavahana ireo de misy fotoana mandeha facebook de mandeha télé ny mhm. ana de mandray direct daholo de mitetitety eo a mhm. de anisan'izany zao ohatra eto Ambohimiadana Ambohimiadana Ampitatafika, ety Ankaditany, eo amin'ny arrêt-n'ny faran'ny terminus-n'ny bus J, dia eo amin'le hoe misy trano anankiray zay eo Ambohimiadana eo e, Ankaditany eo faran'ny ala eo, dia manontany eo zany trano fivavahana vao ny oloko eto. Eto inona izy ity? Ambany atsimo commune Tanjombato izy ity, Ankarobato, eo amin'le hoe Jerosalema Ankarobato amin'le vahon'ny oloko. ambany atsimo commune Karobato, eto am Mont Goûter ampitan'ny tobin'ny gendarmerie, eto andrefana Ambohijanahary eto Anosy, eto moa grande salle anankiefatra eto izay mitety mihitsy aho mivavaka ho an'ireo olo ireo, indrindra indrindra eto bypass, eto amin'ny arrêt Voasary, eo amle rond point Ambohimanambola arrêt Voasary io, za zany miteny foana hoe afaka tsy tonga raha tsy te ho avy, le izy koa tena marihana foana fa toa fandaharan-tsony tsy hoe natao hanambatambazana, na hanerena antsika fa natao hampahafantarana fotsiny fampahafantarana fotsiny fa tsy hoe tambatambazana hoe tongava moa hoe manantena hahita anare moa zay de tsy mety zany hoe ianao mitady fanafahana indray no tambatambazana be fa de teneniko aleoko foana miteny an'le hoe afaka tsy tonga fa raha ho avy kosa de aza tara amin'ny valo sasany fotoana manomboka amin'ny sabotsy ho avy izao amin'ireo toerana rehetrarehetra eo aza tara atao asehoy ny hetaheta ho hitan'ny devoly ary ho hitan'Andriamanitra. Ataovy hitan'ny devoly mihitsy hoe hisaraka aminao ary Satana, za ndeha hanompo ny Tompo. Dia ataovy hitan'Andriamanitra koa hoe mangetaheta anao aho Jesosy. Amin'ny valo sasany amin'ny sabotsy ho avy izao Teddy Totomanana. Mankasitraka, efa manome toromarika ny teknisianina antsika ny ato Pasteur Tiana, misaotra anao hatrany ny amin'ny tari-dalana ara-panahy izay manafaka ny olona ao anatin'ny ozona tokoa ary dia misaotra antsika ny mpihaino sy mpanaraka an'ity fahita lavitra ity a! Mahafinaritra ny fiarahana eto kanefa dia feran'ny fotoana tsika anie mametraka veloma finaritra vetivety ho antsika indray a ny tenako a ny Pasteur Heritiana amin'ny fotoana manaraka indray sitrapon'Andriamanitra. Veloma tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.